fidina Ravalomanana ny antsika e. Ravalomanana Tojo hitondra fanantenana ho anao. Fidio Ravalomanana Tojo, laharana fahefatra. Ilaina Antananarivo. Iza moa i Ravalomanana Tojo? Teraka teto Iarivo i Ravalomanana Tojo. Lehibe teto Iarivo izy. 45 taona izy ankehitriny. Manambady, manan-janaka. Zanaky ny filoha Ravalomanana Marc sy Ravalomanana Lalao. Nianatra tao amin'ny La Providence Mahamasina izy. Dia avy eo nanohy tao amin'ny sekolin'ny Jesuites Saint Michel. Rehefa vita kosa ny fianarany teto an-tanindrazana, dia nandrato fianarana tany ampitan-dranomasina izy, tany amin'ny oniversite tany Londres, Angletera, ka namarina izany tao amin'ny oniversite any Harvard, Etazonia. Nandalina manokana momba ny management sy ny marketing izy. Tsy dia tiany loatra ny manasongadina hoe nianatra tany ivelany izy, satria noheveriny mantsy fa tsy zava-dehibe ho an'ny olona izany. Efa nisahana fitantanana orinasa maro izy. Nanana ny maha izy azy ny filoha Ravalomanana rainy, ka ny toetra tia fandrosoana ananan'ny dadany dia hita fa ao aminy tokoa. Fa manana ny maha izy azy koa Ravalomanana Tojo. Mahitsy, tia mandinika amin'ny ampitsipirihany, mba tsy hilazana hoe perfectionniste. Ary satria tanora izy, dia efa mijery lavitra ihany koa. Tsotra ny vina entin'ny kandida Ravalomanana Tojo, dia ny fanarenana sy ny fanovana an'Antananarivo sy ny hamelona ny fanantenana ao am-pon'ny vahoakan'Iarivo. Mila fanovana izany mba hampitsiry ny fanantenana satria i Madagasikara mihitsy no tanin'ny fanantenana. Tojo ihany no fidina Ravalomanana ny antsika e. Ravalomanana Tojo hitondra fanantenana ho anao. Fidio Ravalomanana Tojo, laharana fahefatra.